Korialy, mbola tsara antsika jiaby. Vidéo-tsika niany ty par rapport amin'ny question ny journaliste tamin'ny colonel Michael. A za amaly zay olo mi-contre colonel Michael nde zay mi-contre Kofalidaya. Hitanareo tamin'ny Andry Rajoelina nitondra tamin'ny Mamy Ravatomanga teo, zay olo volaniko zegny tsy d'accord amy Mamy Ravatomanga tsy mety gadraina. Azonareo zegny, tokony mandiniky amizay boka anareo. Nagnino ny gadraindreo Kofalidaya ty? Possible izy io Kofalidaya magnano asa tsara tieleny Mamy Ravatomanga le asanazy tsy magneky direct ny gadrainy. Nareo volagna Kofalidaya deuxième Mamy Ravatomanga, non, je suis désolé, tsy marigny zegny. Tsy marigny, fôtony Kofalidaya magnano asa soa. Mamy Ravatomanga tsy magnano asa soa. Kofalidaya tsy monopoliser la vanille. Mamy Ravatomanga magnano monopolisation de la vanille. Zay raha idiram-bola ao alainy Mamy Ravatomanga, tsy maintsy miaraka amin'ny Mamy Ravatomanga. Ino volako zegny? Après déjà Kofalidaya tsisy affaire amy parquet international, tsisy foe. Anareo fo mivolagna izy fa izy manginy fô, asanazy ataony fô. Azonareo zegny? Le problème nareo zegny, anareo mafana fô. Hitanareo un jeune nivadiky milliardaire, au lieu de poussena izy, ah, eo mitabatabatsika eto amy Facebook. Après amizay, anareo mahita colonel Michael mandeha mihina brochette, azala tsy olombelogno mba izy, tsy olombelogno mba izy. C'est pas parce que izy zegny nivadiky président zegny arieny namany jiaby, arieny colonel zay ty a zegny. Réfléchissez un petit peu, volaniko zegny dika zegny colonel mila mivadiky, tsisy mila olo talohanazy, olo camaradeny jiaby eny tsy mety miaraka aminazy zegny edy. Volaniko magnano politikiny gasy io edy e. A ino raha ataony colonel Michael? Izy mandeha mihina brochette miaraka amy madaminazy tranquille, miaraka aminazy karaha nataony Tsiranana, izy mihina tsakotsako agnatin'ny comment ça, dans son salon avec misy invité journaliste aby igny. Zay ny tsy azoko, marary be fonareo amy Kofalidaya sasana agny tahina boka mivolagna boka ely vola ha izy io ndraiky zala tsy volany babanao e, tsy volany babanao. Asa possible fo Kofalidaya magnamia, on sait pas. Azonareo zegny? Donc au lieu de critiquer les gars, les gens là, tu vois, zahava asa vitany, zahava asa vitany fa maro raha vitany colonel Michael io, ary io tsy ambelaner zeny volagno izy koa. Anareo tentative déstabiliser colonel Michael, ça veut dire anareo edy tadiady edy e, anareo edy tadiady zavanareo izy tranquille. Dika zegny président colonel Michael camaradeny jiaby taloha zegny ah tsy tourner le dos. Non, tsy karaha zegny. Zegny atao hoe maramila zegny atao hoe maramila magnano karaha zegny maramila. Cette fidélité là, on peut pas l'acheter. Azonareo zegny? Cette fidélité, on peut pas l'acheter. Jusqu'à niany ty volako zegny, colonel Michael mike mandefa message zay roe fa mpandefa message haiko fa izy koa olo hafa zegny nahazo président igny, antegna fa vangoany tipoka, antegna fa vangoany tipoka, tsy raha eny fo eky a. Donc za zio koa zegny miaraka amy colonel Michael, za tsy mpagnarivo edy e, za tsy mpagnarivo fa za ndraiky misy moyen mivanga bienaka mandeha miaraka amy colonel Michael. Za zio koa zegny miaraka amy colonel Michael, ça veut dire za fa nagnano trafic zegny. Zegny boka agnatin'ny lohan'ny gasy zegny, agnatin'ny lohan'ny gasy za fa nagnano trafic zegny. Zay ny volaniko anareo aniagna fo anareo Kofalidaya io, fa io volaniko aminareo zegny hafa io, hafa. Azonareo zegny? Zay ny volaniko, possible izy rano taloha nagnino tsy regnitsika izy rano taloha, narino tsy regnitsika izy? Fôtony possible izy magnano asanazy tsara agny izy, tsy magnano, za vavona aminareo, tsy magnano vanille, tsy magnano, tsy monopoliser ny raha jiaby. Raha zegny volaniko aminareo tsara a. Ary Kofalidaya volaniko aminareo zay, c'est quelqu'un on peut s'approcher, y a pas de problème. Tokony magnotany boka anareo, nagnotany taminazy ah ino mariny ty, tu vois. Après amizay. Za la place-n'i Kofalida iaky e. Za misy entreprise magnaboaka miliara. Za ndeha volagna aminareo fa ity entreprise naka magnaboaka miliara. A! Nagnino tsy volagninareo am Boeing? Nagnino tsy volagninareo am Coca? Nagnino tsy volagninareo am Rafale? A! Aboakany technique-nazy jiaby. Avy amizay angalarinareo boka. C'est ce qu'on appelle secret de l'entreprise. A! Secret professionnel. Azonareo zay? Donc anareo maniagna Daya Kofali Daya, vous êtes perdu, vous êtes perdu. Izy tsary nisy affaire internationale zegny, Mamy Ravatomanga avion ny avion 77 ninazy ao. Zay raha volagninareo tsy maintsy eo Mamy Ravatomanga. Natoa izy niany nifody any tany misy izy, misy antony. Nagnino ny gadrendreo volaniko zay? Possible Kofali Daya niaraka amy colonel Michael navoagadra anie reo zegny. Voagadra, après sasany mivolagna la famille nazy, c'est tant mieux, encore heureux, a tegna tsara izy, au moins la famille nazy mandeha miaraka aminazy, il va le soutenir, zay le volako, anareo diso amy Kofali Daya, je vous jure que anareo diso, anareo mivolagna boaka ia vola io, io tsy volan'ny babanareo volaniko zay, fa ireo fo mahay atahina zao andreo vola, za fa nazavain'ny colonel Michael, za miaraka miasa amin'ny africain volagny, za miaraka amin'ny, izy miaraka miasa amin'olo jiaby, il ferme pas la porte, zay le volaniko tsisy tanàna, tsisy tanàna ty nandroso, izy koa tsisy investisseur extérieur, tsisy, même la France zay volaniko aminareo, c'est pas tsy adala Qatari mandeha mitondra PSG, eny fa idiram-bola ao, a tsy adala reo igny, tsy adala Turquie mandeha mikonkono en Éthiopie, mandeha mikonkono même à Madagascar, c'est normal, il y a de l'argent, fa atsika koa anginy, aa atsika samby gasy mila miaraka amy gasy raha jiaby, non, ça n'existe plus ça. Ne fermez pas la frontière, za fa mivolagna aminareo zegny, ne fermez pas la frontière. Ah, sasany magnasa zay tsy tia karany, za matoky izy koa karany iny taona Madagasikara fa nandroso Madagasikara ranko fa ela, fa tant que mbola eo ireo dinosaure de la politique aby io tsisy andro ampandroso Madagasikara, za mivolagna aminareo zegny, io tsisy andro ampandroso Madagasikara, ah, tant que les dinosaures ils sont là, parce que dinosaure aby io raha miambigny fo magnasesefy allô, zay ne volaniko fa préparé le vahoaka nefa préparé 10 points nareo io, volaniko zegny, zay tsy mila adipoko resaka fédéralisme, zay tsy mila adipoko, ary anareo fo tiady zegny, fa zay tsy mila miady, zay mitaky zonay tout simplement, zay mitady gasy jiaby o, comment dire ça, mitovy gasy jiaby mitovy, zay raha takinay, zay raha takinay, ary eto tsisy tribalisme, racisme zegny, non, tsisy zegny eto, anareo fo agnatin'ny lohanareo zegny, ah, zarizaraigna tanàna izy koa, fa non, io tsy zarizaraigna zegny, fa nivolaninay teto, anareo fo mandiniky zegny, fa tsary ny tsary nataonareo amizay magnaboaka bilan nareo amy système centralisé, zay ny volaniko, tsary nataonareo, fa diabolisenareo nay, diabolise tsy raha magnino, zay mandeha fo, zay tsy mavozo, zay tsy mavozo, zay volaniko, atahorako fo, à force de priver les gens, les gens ils vont se révolter et c'est pas bon pour Madagascar, ça je vous dis, hein. C'est pour ça que je dis, à un moment donné, olo jiaby mila mandeha place mivolagna, bon, ireo olo aby ty mila vraiment état fédéral ty aloha, ataotsika raha au moins ro zegny anginginy hely azonareo zegny mipetraka atsika jiaby eo, tsisy samy malagasy volaniko zegny, nde karany, nde arabo, nde sakalava, nde samby gasy atsika koa, fa o ny teraka atao ta Madagasikara, fa naka fa gasy edy, za tsy magnavakavaka volaniko zegny, za tsy magnavakavaka, ça déjà il faut qu'on enlève de notre tête là, il faut qu'on enlève de notre tête, ah, zay tegna gasy ao, tsisy gasy tegna pur meky zegny ao, tsisy, atsika jiaby fa métis, atsika jiaby métis, a ao gasy métis arabo, ao gasy métis congolais, ao gasy même Éthiopie, anareo mizaha exemple Antandroy, mitovy fitsindrany éthiopiana, mitovy fitsindrany éthiopiana, zay ny volaniko, basa atsika miady raha idivantsika azy io, atsika jiaby io fandray tagnana mivolagna amizay izy io, ah, on va pas oublier ireo miataky état fédéral ty. Fôtony fa ela rô ny attaqué, alotsika andeha hikoragna fa tsy magnano karaha Marc Ravalomanana, aha, état unitaire fotsiny ambela eto, tsy mila état fédéral tout de suite, tu vois? Zegny provocation ny aminakahy, provocation ny zegny, fôtony fa hitany fa maro olo mitaky état fédéral, ary iangaviako koa nareo mitaky état fédéral, mbola tsy maro atsika io, haiko fa aminareo sasany fa maro, mbola tsy maro atsika io, hitanao atsika tsisy anja colonel Michael andeha hi-contre atsika resaka fitakiana état fédéral zay, tsisy anja izy andeha contre atsika, zay ny volagno, mitsangana atsika, c'est lui qui a plus de grande gueule, c'est lui qui a magnano plus de communication, le rô fo mahazo ne, le manginy volaniko aminareo zay, manginia, aleo manginy ao fa io tsisy raha azonareo, io tsisy azonareo, c'est à propos, ça dépend comment le nombre de gens zay ny volaniko, izy koa tsika zio fa maro mitaky état fédéral io tsy maintsy avy fô, pour l'instant Ravalomanana mitondra ninazy resaka système unitaire ty, ary izy tsy agneky état fédéral, ninazy boka fa nivolagniny, zay mbola mivote Ravalomanana amity, ça veut dire déjà aminakahy manokana ireo tsy tokony tandatsika, fotony fanavozana ane ty, ça veut dire refondation, ça veut dire anareo fa tsy nagnano taminareo nitondra iny, ino solution andeha apetraka anareo io, ino solution anareo fa tsisy solution anareo nety fa tokony miala. Sasany mankaratsy colonel Michael, olo baka atsimo fo labandinao ato agnatin'ny fitondrana, nivolagny colonel Michael, zava ministre anazy, est ce que ireo jiaby baka atsimo? Non, zay ny volagno, ireo mila midiaboliser le système fédéralisme ty, zay ny volagno, mitsangana atsika re vahoaka, tegna mitsangana atsika, ne serait-ce que mivory volaniko aminareo zegny, que ce soit nareo mpianatra, exemple une fois par semaine ou une fois par mois, alevanareo daty zegny, mivory jiaby, mivolagna karaha magnano vakodrazana igny ma mitaky état fédéral io, atsika tsy mila mandeha amy lalabe zay misaotra, mila mitaky regnin'olo atsika, c'est ce qu'on appelle la communication, c'est ce qu'on appelle la communication. Ok Ibrahim, après zay ny volaniko io tsy ambelatsika, Ravalomanana fa nivolagna marigny izy tsy agneky fédéralisme, dikan'izay tsy tokony agneky koa atsika fitanjatsany Marc Ravalomanana, de toute façon Marc Ravalomanana tsy tokony raha tokony ataony Marc Ravalomanana zao, tokony la justice mizaha izy karakory fomba nilifasany tamin'ny Afrique du Sud nagnirika maramila nitifitry le vahoaka. Il a du sang dans sa main, Marc Ravalomanana, tegna misy lio agnatin'ny tagnananazy ne izy nagnirika, non seulement 2002, 2009 koa de alohany izy niala, 2002 izy angala pouvoir, 2009 izy rosy pouvoir, hitanareo zegny ke olo karaha zegny andeha atokisan'ny gasy koa zalahy, azovy atoko olo karaha zegny hoe zay le volaniko aminareo, mon frère io, fa atsika vola atsika mivonga aga, non, atsika jiaby izy koa fa teraka Madagasikara, volaniko zegny fa miteny malagasy, volaniko zegny io, volaniko nakafa gasy edy, za boka tsy tia magnavakavaka de le mivolagna za ô comment ça zay musulman andeha hitondra za, volaniko tsy musulman fa tsy adignako namako le musulman andeha agnirika fa andeha hitondra Madagasikara, tsy zegny hitanareo, anareo fa diso, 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 diso. Za ty tsy anisan'ny comorien volagninareo zegny, mais izy koa fa zegny ataonareo aminaga tsy raha magnino, olombelogno koa ny comorien io e, olombelogno comorien, olombelogno koa ny musulman aby e, karaha nareo zava le pasteur magnasary mivolagna comme si il était un pasteur, il va faire de la politique, jamais vu pasteur magnano politique zegny. Non, justement io fa tsy mila miankina amy tanà eky io ne, ça dépend de force tsika izy io, atsika fa namezany karaha carte blanche ne namezany colonel Michael atsika io, fa atsika mila miréfléchir stratégie karakory fagnapitrahana izy ne, fa carte blanche ne namezany colonel Michael atsika io, zava misy magnano manifestation izy tsy mivolagna, izy tsy mandefa maramila anazy andeha hagnano, non, zay hitany fo fa misy tentative. Andeha hamono izy, obligé zava fa misy firy personne tamin'ny HCC andeha hamono izy. Tous les jours misy olo tia hamono colonel Michael, tous les jours. Ah, sao tsy hainareo zegny. Fôtony ireo io mila place. Tagnatin'ny lohandreo baka rongona colonel Michael Andry Rajoelina igny, soit Ravalomanana nangala izy, soit olo baka Antananarivo tao koa angala le pouvoir. Azonareo zegny? Na tsy nahazo Ravalomanana raha io ary tsy nahazon'olo baka Antananarivo, meloko amizay baka reo io. Tena meloko nereo e, romotry nereo hitanareo io. A io amizay zay raha ataon'ny colonel Michael, zay raha ataon'ny colonel Michael tsy manjara amindreo, tsy manjara amindreo. Or que pendant des années volako aminareo zegny, pendant des années et des années, a fa ela tsika miady zo. A moi je vis à Diego Suarez, sao tsy hainao zegny. Za mipetraka Diego Suarez, fa anao koa Fifi, c'est pas grave, tu peux rentrer, voilà. Za mipetraka Diego Suarez, za misy raha anakahy agny à Diego Suarez. Firy aminareo tsy magnefa impôt eto? Firy à Madagascar? Zay ny volaniko. Bon, je vais pas perdre mon temps avec toi, je vais continuer mon live tranquillement. Voilà. Zay ny volaniko, atsika mila mihetsika e. Tegna mila mihetsika atsika. Fa kaza mety diabolisendreo atsika. Kaza mety diabolisendreo, kaza mety ataondreo lavage de cerveau atsika. But-tsika raiky fo, fagnapitrahana système fédéralisme. Fagnapitrahana système fédéralisme. Ah, mipetraka système fédéralisme io, za mivolagna aminareo zegny, io espèce de même pas 6 mois. Zavanareo raha vitan'ny colonel Michael en espace de 7 mois. Azovy président navita raha zegny. Ah, misy sa magnano sabotage volaniko aminareo, za maregny aha a Diego any moteur zegny aroe fo, groupe aroe fo, tsy marigny zegny e, bon bref, tu vois. Misy magnano sabotage ny amy colonel Michael io, olo ankilanazy ao mihitsy mandoto izy. Raha zegny fa nivolagninay aminazy ne. Ah, mais c'est quelqu'un, izy misy stratégie militaire, izy magnano zay mety aminazy, tu vois, zay mety, ça veut dire que il va d'abord observer. Il va aller sur le terrain, il va observer. Observer, ça peut durer, zay ny volaniko aminareo, alohany mandeha mission par exemple maramila, pendant 6 mois izy magnano formation. Formation jiaby ao ataony, ah. Ça veut dire misauver, admettons quelqu'un qui est blessé, raha jiaby zay. Exemple fo raha volaniko, formation jiaby ataony, apprendre à tirer, apprendre à communiquer, apprendre à protéger, apprendre à alerter, apprendre raha jiaby zegny, à progresser, raha jiaby zegny. Zegny fahitako fataovan'ny colonel Michael izy. Eo amizay zavanareo izy depuis le début izy mivolagna aminareo zegny magnano izy, tu vois. Mais misy olo ankilanazy volaniko aminareo zegny, ils sont pas, tu vois, ils veulent le mettre sabotage. Ya, zegny izy resaka tamy Kofalidaya igny, anareo magnontany journaliste magnontany, ah non, Kofalidaya natoa izy nigadrany Mamy Ravatomanga, misy antony. Natoa izy tokony nandinika anareo, nagnino mba izy ty nigadrany Mamy Ravatomanga ndraiky Andry Rajoely. Karaha ro sasany député nivoniandreo, sasany maire nivoniandreo, sasany nianindreo, azonareo zegny, misy antony. Donc au lieu que nareo possible Kofalida nagnino tsy regny izy rano fa ela. Par contre Mamy Ravatomanga monopoliser à l'aéroport, raha jiaby zavanareo izy io tatra folo mitondra volamena, tatra folo ao a dika zay volaniko io. Kofalidaya io mila hainareo tsara le olo io, mikoragnesa aminazy anareo, mikoragnesa aminazy fa y a pas plus simple, y a pas plus simple. Il n'a pas la grosse tête, il va pas vous montrer que je roule avec, non, il n'a pas la grosse tête. Za fa volagna aminareo zegny a izy misy entreprise nazy, mais c'est pas à lui de vous dire, ah de anareo ndraiky koa misy zegny, misy affaire hitanareo fa nataony Kofalidaya eh, c'est libre hein, ataova karaha nataony Mamy Ravatomanga izy nandeha ny porter plainte, anareo koa mavita mi-porter plainte, mais anareo mivolagna ah vola tahiana azondreo zay volaniko ampodiko ndraiky tsy volan'ny babanareo e. Ah, possible Kofalidaya ka ia nataony tamy Tamatavy, tamy cyclone, il a donné. Il a donné, c'est quelqu'un qui donne. A nagnamia izy, azovy mavita, azovy amy politicien by jiaby nagnamia. Tsy maro. Normalement tokony nagnano collecte atsika jiaby erany Madagasikara, karaha Téléthon igny, tokony nataotsika zegny. Exemple, anareo tous les artistes tokony nihira, nagnano karaha Téléthon. Ah, au lieu que nareo nazy vola, soit magnano concert gratuit. Bah, pour une fois de votre vie, vous faites un truc mais bien. Tokony nagnano zegny anareo, on aurait récolté. Tamatavy tsy afara karaha io. Ino mampafara Tamatavy? Normal, raha jiaby Antananarivo, raha jiaby Antananarivo mijaly ny Tamatavy zio. Mbola tsiniky misy délestage, mbola maresaka ao Atamatavy ao, maresaka. Or que Tamatavy, c'est quelque chose de touristique. Ah, jusqu'à niany Tamatavy mbola misy olo avoany délestage. Est-ce que c'est normal? Ah, io tsy normal zeny. Volaniko anareo koa tia Madagasikara mariny, aboanareo na fitiavanareo Madagasikara, fa kaza mangalatra Malagasy, kaza mangalatra Malagasy. Alainareo fanagnana jiaby Madagasikara ao, alefanareo ivelany. Aminareo amizay vogna fa zay tia tanindrazana hoany Madagasikara, hoanigny Madagasikara zay moka agnatin'ny lohanareo. Tsy hoany Madagasikara fa hoaninay Madagasikara zegny raha tadiavinareo. A donc arrêtez maintenant avec le Koufalidaya. Io tsy nangalatra volany mamanareo, tsy nangalatra volany babanareo, ary io tsy nangalatra impôt nareo na voefanareo. C'est lui qui fait son business, c'est à lui, tu vois. Natoa izy tsy arrêté en communauté internationale, na ino tsy amin'ny FBI izy, na ino tsy ny amin'ny FBI. A fotony ireo jiaby amin'ny FBI ne, na ino tsy amin'ny FBI izy, na ino tsy volany FBI fa ah, nagnano karaha zay, nagnano karaha zegny izy. Non, je suis désolé, je suis désolé, fa ny an'ity volaniko, atsika mila miposy fo. Colonel Michael mila posetsika fo, fa maro raha andeha ataony io, maro raha andeha ataony io, fa izy bloqué. Volaniko aminareo zay, même misy ministre ao zay bloqué, agnisan'ny bloqué ne za io, agnisan'ny bloqué. A resaka passeport, jusqu'à ny an'ity, ça fait déjà plus de 3 mois déjà, non, 2 mois plein, mbola tsy nivaly. Or que simplement magnano décentralisation ny passeport, raha jiaby amizay direct mandeha agnatin'ny machine, morane zegny, morane zegny. Atsika teo ny fitandreo Belge aby io, tokony ifoagnatsika le Belge karaha io amizay regnitsika. Ah ok, Madagasikara tsy tokikiky e. A contrat tsy respecté ny Belgique, avy ro Allemand aby io zay magnapetraka la machine dans tous les provinces. Volagnina Allemand, a avy anao, juste papier nao démantelé, tu vois, papier nao zay tadiavindreo miditra agnatin'ny machine, raha fa azonao passeport nao. Ça va durer, allez, maximum de je te dis franchement, même pas un quart d'heure ro nagnano passeport araiky, même pas un quart d'heure ro navita nagnano passeport araiky. A misy duplicata agny boka zegny amizay imbesanay io jusqu'à niany le passeport zay mbola mijaly fo, mbola mandeha Tananarivo fo zay hagnano passeport. En plus technicien mavandy, technicien miteny fa ah, zay magna à Madagascar eto magnano 100 000 passeport par an fo, 100 000 passeport par an. Or que za devant ministre de la police igny, presque 50 personnes déjà ta devant teo miambiny. Donc non, c'est faux ça. Ça veut dire misy raha ambadiky zegny. Zegny volaniko, ro ils vont tout faire le moyen pour salir le colonel Michael. Zay raha ataon'ny colonel Michael tsy mety. Mandeha jet privé izy, tsy mety izy, mila mitondra sarety. Donc mila mitondra sarety, mihinagna brochette miaraka amy camaradeny izy, donc tsy mety, tsy mety. Mila volagnindreo fo, il est simple, il a pas dit qu'il est président de la République, hein. Il est président de la refondation, président de la refondation, azonareo zegny. Donc il peut aller où il veut manger. Tsy azoko ne zay de volagno zay raha ataony. Mila za possible reo io te hita ino couleur ny slipiny colonel Michael e. Voilà, tellement ils sont devenus fous, les gens sont devenus fous. C'est oui, passeport validé 10 ans, non mais c'est en pour parler, mais là on est en train de faire de tension, hein. C'est en pour parler raha jiaby zeny e. Atsika ny bloqué Antananarivo zeny, mampivolagna za io, zeny mampivolagna za io mila accélérena, mila accélérena resaka passeport io koa vita. Volaniko zegny, ah franchement, ça c'est Madagascar va tourner. Tourner mais bien comme il faut. Zay fa raha tadiavinay. Magnano signature ro allemand aby io, magnano signature normalement amezandreo 2000 kits gratuit atsika resaka carte d'identité, reo koa mahavita magnano carte d'identité biométrie hein, biométrie zay efa nandeha tamin'ny agnatin'ny tragnon'ny colonel Michael nagnazava na colonel Michael amezako carte blanche anareo, aleo alifasa zay mandeha ministre de la police, ministre de la police niresiny tsara, zay niresiny tsara eo amizay miambiny technicien jusqu'à niany ty zay mbola tsy mahita nouvelle ny raha io jusqu'à niany ty. Oui, on peut faire 10 ans, c'est encore mieux, 10 ans. C'est par rapport au prix d'âge, c'est normal, 10 ans, c'est bien. Mais za mivolagna aminareo zegny, colonel Michael il fait. Za fa mivolagna aminareo, il le fait très bien. Tanao reo zay volaniko exemple araiky fô, université. Izy tsy mivolagna université eto à Tuléar fô, izy mivolagna dans six provinces apetraka université. Or que tokony n'olo araiky fô université igny. Zay tagnita agnisan'ny tagnatiny tô volaniko zegny. Tokony n'olo araiky fô eo amizay bon ataontsika karaha ty, atsika tsy mila magnavakavaka, amezantsika exemple reo fa atsika koa mavita zegny amizay raha saigna les six provinces, ils auront une université. Reo tsy magnitra, reo tsy magnitra. Et alors que ndeha nationalité française, qu'est-ce que ça vous pose un problème? Ça vous pose un problème que je suis français? Mais passeport naka malagasy io tsy afaka anareo koa mahagasy za tsisy andra afaka anareo izy. Za comparenareo amin'ny Andry Rajoely. Andry Rajoely nangataka nationalité français, za tsy nangataka nationalité français. Za français depuis ma naissance ary gasy koa depuis ma naissance. Zay ny volaniko aminareo isan'andro eto. Nareo mivolagna aleo anao mila mangala aleva koa mba azovy tiatianareo babanareo fa mamanareo. Question poseko aminareo. Donc jamais je vais renier la France, jamais je vais renier Madagascar, tout simplement. C'est pas déjà tsy resaka nationalité eto, tsisy resaka nationalité, resaka atsika eto resaka fampandrosoagna Madagasikara, resaka fampandrosoagna Madagasikara. Zay ny volaniko possible izy koa karaha nitondra Madagasikara, possible fa nandroso Madagasikara. Je prends un exemple, un super personne, monsieur Kokar. Lui, c'est au Sadi Carnot, franchement un mec humble, rien à dire, rien à dire. Monsieur Kokar, imaginez olo karaha iny mitondra Madagasikara, fa ela Madagasikara nandroso, fa ela Madagasikara nandroso. Ary izy tsy magnadigna olo eny folo jiaby. Zay ny volaniko. Non, moi je vous dis, la nationalité, les couleurs de peau io tsisy olo mijery zegny eky, io tsy jiriako feky la couleur de peau, tout ça, non, je m'en fous de ça. Peu importe d'où tu viens, de zova anao, de zova, za tsy mijery zegny. Raha tadiaviny vahoaka azy io Madagasikara androso, tout simplement. Voilà, justement, je sais qu'ils sont jaloux, je sais qu'ils sont jaloux. Misy oh karakory fidirana légionnaire, karakory za volaniko tsy légionnaire. Non, nahita lalina tsy magnamia soupape, volaniko za tsy légionnaire, tsy ambaranjeo légionnaire fo za. Non, je suis l'armée régulière, tu vois, armée de terre, troupe de marine, azonareo zegny. Za tsy légionnaire, za tsy légionnaire, za tsy mahita sopapinareo zegny fa maro misy agny anontanianareo, misy responsable any ao Antananarivo ao mandefa olo légion zegny, misy responsable. Nagnino jiaby zao te andeha légion or que atsika tia tanindrazana volagniny sasany? Nagnino te andeha légion? Parce qu'il y a de l'expérience, tout simplement. Agny misy expérience. Zay ny volaniko aty zay anao maramila, c'est pas parce que ton père il est général ou ton grand-père il était colonel ou les gens, ils s'en foutent de ça. Mila boakanao raha vitanao eo, mila, c'est normal. Aty tsy raha leranao mangela mandeha la guerre, dadilanao sa babanao tsy ankilanao eo, anao zaraiky fa amin'ny armanao. Oui, Zaza, bien sûr, je suis. Non, en fait, ça, c'est nous les militaires qu'on arrive à comprendre. Les civils, maro tsy mahay. Atsika maramila zegny mahay zegny. Karakory ficalculer-ny colonel Michael io a? Zava karaha iny sérénité à Madagascar. Hitanareo fo, même anao miditra avion, hitanao karaha serein olo jiaby, karaha on dirait que paf, elle a claqué le doigt, olo jiaby karaha serein, tu vois, on voit les gens libres, mahavita miteny olo jiaby izy io. Taloha teo manginy olo jiaby, ha, ino koa raha andeha ataon'Andry Rajoelina antegna ty, ino koa raha andeha ataona? Donc ça ne marchait pas, ça ne marchait pas. Donc za vonona amy colonel Michael. Moi, franchement, pour moi, 2 ans, ça ne suffit pas. 2 ans, ça suffit pas. Faut donner au moins 5 ans minimum, minimum 5 ans. Après amizay 5 ans e, fa izy tsy maintsy ando raha zay. Ny volaniko aminareo, depuis le début za nikoragna amy colonel Michael, depuis le début izy mivolagna: "Joakim, za volainy, pas question d'argent, volainy za mila firenena ty androso a, za mila firenena ty androso", volainy. Il a répété ça, il a répété ça. J'ai des captures de notre message, mais je vais pas divulguer, azonareo zegny. J'ai des captures depuis 2024. Ah, il a toujours dit ho any tanindrazana volainy, tu vois. Zegny izy nangala risque ny arrêtendreo izy tamy 2023, ny arrêtendreo izy tamy 2023, azonareo zegny. Anareo volagna jiaby ah zenz jiaby fa treky kadro fa treky toragna jiaby izy koa. Capsat tsy nitsangana izy koa, capsat tsy nitsangana. Zava amizay le sasany ry baba e na nahazo place nanginy reo jiaby. Voilà, c'est ça le problème, c'est ça le problème avec ces gens là zegny amizay tadiavinareo ataon'ny colonel Michael amy Kofalidaya. Azafady a, azafady, tsy karaha zegny. C'est pas parce que anao niany nahazo place ke adignanao le namanao. Non, ah oui, ah, tsy mila adina namagna zala, franchement tsy mila adina. Je suis désolé, non, tsy karaha zegny. Ha, ny an'ity zegny tsy tianareo feky. Colonel Michael mandeha jet privé, mila volagninareo mandeha, tu vois, amareo zany. Il y a, vous avez déjà vu un président pauvre, hein? Dika zegny tsy mila mahazo vola feky colonel Michael. Après, si les autres, ils donnent, bah, pourquoi il faut être con pour imagine za tsy mivolagna fa olo nagnamia colonel Michael. Imagine nalainy colonel Michael le vola rasena amy vahoaka. Et alors, si tout va bien io amizay nareo magnontany taia nazahoanareo arasirasy vahoaka. Imagine maintenant, c'est les 40 qui a donné. Eh ben, tant mieux, tant mieux si c'est les 40. Ah, il partage au lieu qu'il met dans la poche. Io fa hita fa nagnamia anareo mivolagna izy nagnamia vola. Za tsy nahita izy nagnamia vola, fa izy koa izy nagnamia zegny, mais tant mieux, tant mieux. Mais fo tsao fo marary fonareo tokony namezan'ny colonel Michael anareo vola igny fa tsy nazonareo. Possible zegny a, anjarana koa tsy anjarany jakijaky e. Oui, je te dis, le colonel Michael fait un travail mais formidable, franchement, tu vois, il répond aux journalistes, i tsy be lohanazy izy magnano be lohanazy iny. Non, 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 tsy karaha sasany, tsy karaha sasany. Donc, continue, mon colonel, continue, mais ty volaniko le jusqu'à pasteur zala mandeha mivolagna izy, ah, sérieusement, zegny asan'ny pasteur zala, asan'ny pasteur zegny mivolagna fitondragna karaha io. Ah, pasteur zegny, en tant que chrétien, za chrétien, tsy asan'ny pasteur zegny, tsy asan'ny pasteur feky zegny. Crédibilité aia? En plus amizay mila mamorogno tsisy ah, misy dossier hagny, misy zeny hagny, tsary niboaka le dossier, tsary niboaka le dossier. Je suis désolé, zeny volaniko aminareo. Anareo micontre Kofalidaya, azafady aminareo, volaniko zay, azafady aminareo. Kofalidaya nalefa tam prison grâce à Mamy Ravatomanga. Fa nagnino? Fa nagnino? Fôtiny Mamy Ravatomanga, anao koa tsy d'accord aminazy, soit anao élimineny, soit anao alefana amy prison. Kofalidaya nagnano exemple, nisy mandafo tomobily izy, mandafo tomobily, resaka exportation de voiture. Après, il y a plusieurs trucs qu'il a fait, izy tsy regny foeky teo, tsy regny fôtiny asanazy madio, asanazy madio. Nidriky Mamy Ravatomanga, hitany azovy misy vola ty nandianany tagny, ah, aleo hiaraka hiasa aminay. Possible da Kofalidaya aha, asanakahy fa ty manjary ke za tsy hidriky aminareo baka e, direct nigadrena izy, tout simplement, sans suite. Après nigadrena jusque ro niala io, ro niala io. Azova amizay ny porter plainte contre Kofalidaya, contre Mamy Ravatomanga, eh ben Kofalidaya tout simplement. Voilà, non mais sérieux quoi, voilà, zegny amizay volagno, moi je suis fier d'avoir ce jeune homme, hein, zegny volaniko aminareo. Macron koa mandeha mibalady, mandeha mibalady fôtony zegny boka ataonareo. Colonel Michael koa fa indesiny MEDEF, chef d'entreprise jiaby, banquier jiaby miaraka aminazy, a jiaby miaraka aminazy. Zegny amizay colonel Michael de Kofalidaya possible ireo ami d'enfance, hein, ami depuis possible neveu nazy volagniny sasany zay, za boka tsy mahay a ke niany zegny izy tsy mahavita mihina brochette juste avec Kofalidaya. Ah non, faut être couillon quoi, faut être couillon. Zegny amizay nareo mamoromporogno, non, je suis désolé, tsy karaha zegny. Zay vidéo-tsika resaka Kofalidaya, resaka fitondrany colonel Michael, zay ny volagno refondation colonel, ça veut dire tous les anciens présidents normalement sont écartés aux prochaines élections parce que c'est une refondation. Raha roboka tsy mety ampidirigny ao le raha fa poto misy termite igny, tsy mety ampody ao andeha androboka, ça ne sert à rien la refondation. Karaha anao magnamboatra tragno, volaniko zegny, raha koa fa nimontrika igny tsy mety adosinao, voagna vaovao raha jiaby, vaovao raha jiaby. Zay ny volaniko, tsy tokony mitandatrika Andry Rajoely, Hery i Marc Ravalomanana, tsy tokony mitandatrika. Sitrany koa zanaka Marc Ravalomanana, Tojo Ravalomanana mitandatrika, tsy magnino ka, mbe izy koa Marc Ravalomanana jamais io volaniko io idiry anaty poko. En plus amizay izy magnano zebra force nazy, mivolagna aha tsy mila état fédéral fa état unitaire. Izy boka voalohany nalaina arme lourde jiaby nalefa ny Tantananarivo, arme lourde tamy province jiaby nalefa ny Tantananarivo, a raha jiaby atsika teo. Volaniko aminareo zay misy La Fontaine e midiaka io, tsy haiko karakory izy io magnefa vola, magnefa vola izy io. A maintenant anao koa tsisy vola, anao tsy migiaka rano, dangereux zegny. On est en 2026, si t'as pas d'argent, tu peux pas boire de l'eau. Tsisy vola anao, t'as pas le droit de te faire soigner, tu vois, crève en silence comme on dit. A zegny amizay, mais zegny amizay, mais maro mitapy à Madagasikara, maro mitapy, grave loatra boka de grave loatra ny fiainana, normal olo mitapy tout simplement. A zegny amizay avy Marc Ravalomanana mandeha mitondra 5000 ariary, mandeha mitondra t-shirt, milomay olo jiaby, milomay olo jiaby, sambarandreo fa ino t-shirt iny navoky 5000 ariary igny adigna jiaby zay. Ne volaniko pitsatany misy anareo reo koa avy eo, reo koa avy eo, nareo tsy avy eo, ireo fa tsy avy deux fois eky, ireo fa tsy avy deux fois eky, ça c'est sûr. Anareo mampaavy reo tout simplement, voilà, anareo mampiavy eo. Zay ne volaniko ho avy hagnano tournée colonel Michael, raisinareo tsara izy karaha fa nataon'olo jiaby io, ary hita fa magnano mare izy, tegna magnano mare zay mivolagna fa tsy magnano colonel Michael. Je suis désolé, allez vous laver les yeux aeky 25 ans ny détruisenareo le Madagascar, ny antique en espace de 7 mois mila vitany colonel raha jiaby. Non, je suis désolé, non, il fait très bien son travail et il continue, continue doucement mon colonel, ataova moramora, tu vois, rien ne sert de courir, tu vois, c'est l'arrivée qui compte, tu vois. Rien ne sert de courir, c'est l'arrivée. Et Rome n'a pas été construit en un an. Azonareo zegny raha fa ny détruisendreo niany ty le, surtout le mpanao politique aby io magnasary mivolagna ah tsy mila atao, tsy mila le état fédéral fa décentralisation effective atao, tu vois, ariandreo jerindreo. Non, bien sûr qu'il faut insister et je demande à tout le monde d'insister. Là, cette fois-ci atsika zio micommence exactement zay ny volaniko, zay ny volaniko, tu vois. Même anao izy io par exemple misy bateau médical nandeha ta Diego Suarez, tu vois, misy ro aby io hagnano soin gratuitement, tsy nambelany accosté fôtony mavozo ro tsô alainy le docteur aby io patientindreo zegny alaindreo. Non, tu vois à quelle mentalité volaniko zegny oh, olo fa tsisy olo mijery marary kony, tsisy olo mijery marary lera maty amizay olo jiaby milome ah naty anao igny e oe magnasary mitomagny hypocrite be za lera izy mila ody ndraiky anareo tsy eo lera izy maty amizay ah. Ah, naty olo re amy e, non, zay volaniko hypocrite tsika mbila io. Bon, zegny izy, merci aminareo. Vive Kofalidaya, vive colonel Michael et surtout vive le fédéralisme.